Volaniko anao, volaniko anao e. Anao mandiniha, anao mba mitandrema fa sondriana variana. De manao ny akany milefa mijaly sura fa tsy e. De manao ny ankizy milefa nadiny sura fa tsy any. Tserika ny maly, tojo valinao, lasalasa saina, boka sy mitaina, aia zao iha, variana kariera, efa nivorany fa sambo andilamena, omby avao avy, le omby avao, hitondra ramatavy, hinday ramamy, radio ny lasa misy kariera vaky, ny ankizy efa tsy taka hoe efa nisaim-paky, tsiriritre meroty, safira rubis, le manofaty mpamaraky ny lapy, isy ramanja tao ty, ho milliardaire na miboky ty afera. Le zaza tsy mipaosy eto, madama môsimôsy, ndre ariary tsy apaosy. Ino raha namariko anao iny, volaniko taminao, volaniko anao e. Anao mandiniha, anao mampitandrema fa sondriana variana. Le manao ny akany milefa mijaly, sura fa tsy e. Le manao ny ankizy milefa nadiny, sura fa tsy any. Ranomaso teny tamin'ny afakomaly, ary efa vao hoe misy tototry ny tany. Le kiala variny no nanonofy an'izany, tsy nety niainy, ndre nampiroro, nitrosa crédit, sanatria sanatria, vao messagerie, madama mitsipaka tery. Dia nefa katry, le mba nanala azy, taraiky tany ho any, sendra mpanao massage. Le zaza tomany teto, nandraiky narary teto, nahiditra hopitaly nefa tsy hita vao. Ino raha namariko anao iny, volaniko taminao, volaniko anao e. Anao mandiniha, anao mampitandrema fa sondriana variana. Le manao ny akany milefa mijaly, sura fa tsy e. Le manao ny ankizy milefa nadiny, sura fa tsy any. Ino raha namariko anao iny, volaniko taminao, volaniko anao e. Ino raha namariko anao iny, volaniko taminao, volaniko anao e. Ino raha namariko anao iny, volaniko taminao, volaniko anao e. Ny andaniny miteny hoe miarin-doha hono ny toekarena malagasy e, nisondrotra 6,7% hono ny harin-karena faobe e. Ny ankilany indray hanan-karena daholo hono izay rehetra mahantra e. Dia tsy asa hoe hitombo ve ny kapoa-bary andrahoina amin'izany sa ho foana ny tany sy ny sida. Izaho aloha raha mpanan-karena ka nanana zavatra betsaka omena, ohatra hoe kary sy akanjo. Dia ho sambatra ity firenena i Gasikara ho lasa Edena. Za vitsy no feno any. Raha mba izaho no milliardaire, mpanan-karena, mpanam-bola be. Raha mba izaho no milliardaire. Raha mba izaho no milliardaire, mpanankarena, mpanam-bola be. Raha mba izaho no milliardaire, hizarako vola isan'andro, isan'andro ny 4000 mba ahafahany miantsena any am-bazary sy eny amin'ny épicerie. Eviteko iaby iaby reo akamako sy ny havako rehetra. Fety be foana foana ny fiainako sady tsy ho asiako fetra. Ny ratsan-tanako de ho asiako ho fenoiko volamena. 1 million isan'andro no aparitako ho zaraiko eny an-tsena. Reo zay marary ividianako izarako fanafody. Zay tratra hariva ho tateriko gratuitement rehefa mody. Raha mba izaho no milliardaire, mpanankarena, mpanam-bola be. Raha mba izaho no milliardaire. Raha mba izaho no milliardaire, mpanankarena, mpanam-bola be. Raha mba izaho no milliardaire. Hilatsaka fidiana député na maire na filoham-pirenena. Ny propagandiko izay fitiavako ampiderako reo harena. Reo mpitsara ambony tambitambeziko ividianako ropilany. Reo fahavaloko de ho vereziko, reo tsy tia de ho tiako fany. Izy milay aho de hitokana, de hitokana jour ity. Ny vahoaka maro na mitokona migrevy tsy ho asiako sira. Mody mivavaka aho no manao asa fanasoavana maro be. Orinasam-panjakana sy ny nahy tsy mana-mifangaro be. Raha mba izaho no milliardaire, mpanankarena, mpanam-bola be. Raha mba izaho no milliardaire. Raha mba izaho no milliardaire, mpanankarena. Raha mba izaho no milliardaire. Raha mba izaho no milliardaire, mpanankarena, mpanam-bola be. Raha mba izaho no milliardaire. Raha mba izaho no milliardaire, mpanankarena, mpanam-bola be. Raha mba izaho no milliardaire. De hiloka be musy loto be loatra midomy. Ndana mahazo tsintsinona. Fatra-pitady hafaliana taloha tamin-java-boarara ka notsiniko ireo loza mpahazo ahy tety an-tany. Niraiki-po tamin'ny tany aho mandra-pianjerako ny tsirara. Tamin'io indrindra nefa no niantso ahy ilay mpiandry tsara. Hay teo foana i Kristy, hay teo foana i Kristy. Niandry ahy isa-nania, hay teo foana i Kristy. Tsy hita intsony rendrarendra izay namitaka. Haiko izao ny lalantsara ka hizotra tsy amin'ahiahy. Ny fiainako isan'andro miaraka aminy dia mamy ery. Oh, indrisy. fantatro tsy nampiandrasiko mihitsy Kristy. Aireo foana i Kristy, aireo foana i Kristy. Niandry ahy izay nania, aireo foana i Kristy. Aireo foana i Kristy, aireo foana i Kristy. Retrouvez toutes les promos de votre carte bleue sur Niandry ahy izay nania, aireo foana i Kristy. Aireo foana i Kristy. Misaotra an'i Jocelyn Randiarison tsika amin'izany hira manentana ary mampamanimanina ny fifandraisana amin'Andriamanitra sy ny Tompo ary ny fianakaviamben'ny mino sy ny mpino ary ny mpidera sy ny midera an'Andriamanitra satria tsara ihany fantatritsika fa na inona na inona ny mety ataontsika dia avy amin'ilay Ray Tsitoha avy any ambony ny fitahiana sy ny fombana antsika amin'ny zavatra rehetra. Ka dia vavaka fisaorana no atolotra an'Andriamanitra amin'izay zavatra soa sy ny mety natolony antsika mianakavy ary ny mbola ho atolony antsika ihany koa. Ny voninahitra amin'izany dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Nilaina izay zavatra izay ary natao faran'izay fohy satria mino aho fa ireo manana ny Andriamanitra hafa izay samy manana ny fomba fanompoany dia mba ny naneho vavaka sy fiderana ary indrindra indrindra fisaorana an'Andriamanitra tahak'izay satria ny lalan'ny Sahia sy Ndao dia Andriamanitra, Jesoa Kristy ary miaraka amin'ireo miara-manompo be dia be aman-tapitrisany Malagasy, eny na vahiny ihany koa ara, no mitantana ny dian'ny Ndao sy ny Sahia. Ka dia velom-pisaorana an'Andriamanitra isika amin'izany. Velom-pisaorana ihany koa ho anareo mpanaraka ahy, efa teneniko foana isan'andro izany satria ianareo no mamelona ity fandaharana ity ary ianareo koa no manosika ahy, c'est vous qui êtes comment dirais ça, le principal moteur qui me motive à aller de l'avant et surtout à avoir une profonde persévérance sy fiafiana amin'ny zavatra tokony amin'ity combat ity na misy aza ny menace na misy aza ny fampitahorana isan-karazany. Ka dia velom-pisaorana amintsika mianakavy ho anareo izay manampy, ho anareo izay mitondra am-bavaka ihany koa satria tsy voatery hoe fanampiana ara-bola na fanampiana ara-logistique na hoe fanampiana amin'ny ara-kevitra na tahaka an'ireo nataon'ireo namana du moins akama plutôt tany amin'ny tany Afrique du Sud tamin'ity raharaha resaka volamena ity. Azonareo avy hatrany fa avy hatrany fa édition spéciale resaka volamena no resakitsika androany ka dia hanao tatasika kely aloha mba hisian'ny fitarihana amin'ny resaka frappe crâne. Na hoe kapitandroka hoy le filazan'ny akama IBC azy ry Heninkaja sy ry Harifidy. Mazava ho azy fa tsy afaka mi-se raser indray fa dia miala tsiny fa zao masaka aloha noho ny tsy afenina fa nanomboka tamin'ny 4 maraina ankeo, zao harivariva zao tamin'ny 6 vao tapitra ny échange rehetrarehetra, satria tsy hoe raha vita tamin'iny dia mijanona eo. Ndao ary. Tatasika zany an, ny inona izy teo, ny fanombohana voalohany an, dia faharoa hiresaka momba an'le fitsarana tany Afrique du Sud tsika. Ao anatin'izay, ao anelanelan'izay dia ho avy eto koa raha tahina, raha sitrapon'ny Tompo, Andriamatoa Paul Mika, nasaina manokana izy satria anisan'ny akama miara-mamindra. Le miara-manonja aloha tsy de mety amiko loatra satria le atao hoe manonja de vague, ary le manonja efa nataon-dry Lalatiana zany fa ny anay ny eto amin'ny akama dia miara-mamindra. Ny atao hoe miara-mamindra manko de na eo aloha aza ny anankiray de tsy maintsy mitovy ny pas, ary indrindra indrindra raha milahatra de rehefa ankavia ny mandeha aloha de ny ankavia izay de ny ankavanana, ankavia, ankavanana, mijanona dia mijanona. Zay zany ny an'ny akama, miara-mamindra, akama, virgule, marchons ensemble na ensemble marchons. Ohatran'izay ilay izy ka raha sitrapon'ny Tompo ho avy eo Andriamatoa Mika, Paul Mika Rakototsamimanana. Anazy manokana moa iny pejy iny ary izy ihany koa dia anisan'ny administrateur ny Sahia mijoro, Sahia misaina, mandinika dia mijoro izy raha tsy diso aho, SMMM, S3M. Izy no hanazava azy eo rehefa avy eo fa dia hanomboka aho amin'ny resaka tatasika. Ny tatasika antsika androany dia amin'ny fifandraisana amin'ny manodidina eo amin'ny fiaraha-monina, ny fifandraisana eo amin'ny manodidina iraisam-pirenena, ny fifandraisana eny fa na dia amin'ny tena ihany aza, samy tena, taina samy taina zany. Ny misy karazany roa na telo ny olona. Misy olona fidèle amin'ny personnalité-ny, misy olona manana double personnalité hoy le filaza zay an, dia misy olona manana multiple personnalité. Tahakan'izay ihany koa ny firenena, arakarak'le filoha mitondra azy na arakarak'le psychologie na philosophie-n'le vahoaka monina ao anatin'io firenena io. Ohatra zao ny Amerikana dia fidèle tanteraka amin'ny ligne-n'izany atao hoe démocratie. Tahakan'ny fihetsika nataon'i Andriamatoa Schwarzenegger moana, navoakany ny le épée an'i Conan iny ary nanao métaphore izy hoe plus ty épée ty mikapoka, plus izy mihamafy. Tahakan'izay koa no nataony, izay ihany no nalainy métaphore hoe plus ny démocratie amerikana voakapoka, plus izy mihamafy. Ary tena marina izany satria jereo fa ohatran'ny mitonatonana seul, ohatran'ny verivery, ohatran'ny hoe considéré comme un fou zany Andriamatoa Trump. Reny le hoe ça lui monte à la tête zany, le pouvoir lui monte à la tête. Ka zay zany le mandeha amin'le lalana anankiray, fidèle amin'ny démocratie-ny izy an, ary fidèle ihany koa izy amin'ny resaka hoe dissuasion, zany hoe raha miresaka amin'ny Amerikana ianao dia aza manantena mihitsy ianao hi-impressionner an'ny, ne pensez pas impressionner un Américain même s'il est plus petit que vous, il va toujours se montrer haut et fort. Pourquoi? Parce que c'est vraiment leur philosophie et leur psychologie. Zany hoe ny Amerikanina zany, na ohatra ary ianao Malagasy 1m80 ka misy Amerikanina 1m40 amy fasinao, je vous assure fa tsy anaiky ho tsindrinao mihitsy izy, fa misy foana ahafahany manindry anao. Na samy mahay tenin'ny anglisy toy n'inona ary nareo, dia ho voatsindreo foana ianao. Ny Frantsay koa de ohatran'izay, fidèle amin'ny resaka liberté d'expression, valeur humaine, amin'ny resaka droit de l'homme. Ny Anglisy moa dia ny royauté, ny de na de misy ara ny démocratie sy ny droit de liberté d'expression, de mazava ho azy fa ny mpanjaka no tompon'ny salegy. Ny Coréenne du Nord zao dia Kim Jong Un no tompon'ny salegy. Zany hoe discipline, rigueur. Maro moa ny teny hoe misy dictature any Corée du Sud, fa Corée du Nord, fa le mode de vie andrareo mihitsy no mila jerena. Ary tokony ho fantatritsika fa zany Corée du Nord zany a, firenena tena madio zany, ary tena farany madio. Tena miteny anareo zany, raha mba ndray andro any nareo a, mba ialanareo amin'ny tony interprétation n'olona sy ny tony ity izy teo, propagande ataon'ny média européen tony a, de mankany zany Corée du Nord, de hitanareo ny fahadiovana any a, de gagy nareo hoe ahoana. Fa na izany na zany, c'est vrai, strict ry zareo, satria tsy mila virus izy ao anatin'le fiainana. Ny monde francophone manko mora tafiditry ny virus, kany ka mipatitaka vetivety na misy zavatra tokony miaingy ary. Ka raha izay ry zavatra rehetra zay no raisina ho an'ny cas ny Madagasikara na ny cas Malagasy ohatra, dia ny zavatra tokony ho fantatritsika dia itsika indray fidèle amin'ny marche arrière. Misy manao zavatra tsara, de misy manao marche arrière lavitra be, miempitra tonga. De Madagasikara zany zao, raha ataony refy a, raha ohatra tokony ho fleuron-ny Océan Indien i Madagasikara, dia Océan Indien tiako tenenina zany Seychelles, Maurice, La Réunion, Comores sy ny karazany, de am'izao fotoana zao azo lazaina hoe gisitra Madagasikara. Ary raha ny PIB fotsiny de resiny Comores. Fifandraisany zay amy Malagasy samy Malagasy. Ary ny tena problema, raha iresaka aminy hoe ny tena sy ny tena zany a, ny taina samy taina, dia matetika ny filoham-pirenena malagasy zay tonga eo dia tsy en cohérence amin'ny sakafo, tsy manino fandona very amin'ny mpanaraka, fa ho azavaiko anareo moa ny dikan'le champagne teo rehefa avy eo. Le filoham-pirenena malagasy ohatra fotsiny zao, ty Andry Rajoelina ty a, tena mahavariana fa le izy manko, raha hiteny ianao hoe manana personnalité le boy kely teo zany, tsika ny tracé tsika: fidèle à la démocratie, fidèle à la liberté d'expression, royauté, droit de l'homme, tsy ny karazana. Fa i Andry Rajoelina tena taty sokafako azy fa ataontsika amin'ilay ty. Indray zany no nisy nanatitra teo ty a, misy vahiny ato manko, tsy afenina zany a, tonga avy lavitra mihitsy ifandom-be rano, ka de teny an-dalana zareo de nentiny le izy a. De tokony ho fantatrareo zany hoe avy any Reims any zareo nitondra an'ity a. Tonga de efa champagne, efa carton anankiray ny ao a, tondratondra roroa aby izy am'izany a. Ka de jerena le personnalité an'le boy kely, tena tsy afenina, tsy misy. Raha ohatra manko hoe misy le izy, de hoe ohatra zany lazain'ny olona hoe Corée ligne pratiquement dictatorial, na hoe tena hoe dictateur. Raha ohatra indray zany jerena, ohatra ny Amerikana zany, de démocrate, resaka démocratie comme l'épée de Conan, Conan le barbare. Raha ny Anglisy indray zany, de ny hoe resaka royauté, liberté d'expression, la France aussi pareil. Fa raha i Andry Rajoelina zany a, zavatra tena ratsy indrindra manko a, ary tena tsy mety indri, tena hoe manahirana zany ny miresaka amin'ny olona tsisy caractère. Alao andao ny hoe tantena kely hoe définisientsika i Andry Rajoelina hoe démocrate ve i Andry Rajoelina? Tsia. Dictateur ve i Andry Rajoelina? Oui, mais apprenti. Zany hoe Andry Rajoelina zany te hianatra mafy any Tsim izy ty teo Kim Jong Un, un peu de Hitler zany, un peu de Staline zany, un peu de tout. E de iteny ndray tsika hoe multiple personnalité, de inona aby ary reo? Hitanareo na zavatra teneniko zany ana, lasa mandeha mi parcours de miembotra, de mandeha plein de miembotra, satria le olona andao teneninao hoe mety hoe multiface anga na multivisage, kanefa na izany na zany a, tsy manana filozofia, tsy manana psikôlôjia mitombona i Andry Rajoelina na dia par rapport amy tenany azy. Averiko, tsy manana filozofia, tsy manana psikôlôjia mitombona i Andry Rajoelina na dia par rapport amy tenany azy. Satria nahoana? Ny âge mental ny Andry Rajoelina dia nijanona. Za Fleury Rakotomalala no miteny an'izay. Satria inona ny antony? Rehefa izy le tanora, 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 tanora iny, de mbola nisy fahendrena. Fa rehefa nanomboka namalivaly ray aman-dreny izy, rehefa nanomboka mba nampidi-bola tamin'ity DJ ty, de nieritreritra izy fa anazy zao tontolo zao. I Andry Rajoelina manko taloha, raha manana 5 millions izy any am-paosiny, de il se croit que le monde lui appartient. Ary miedinedina mihitsy izy am'izany. Ary zay mihitsy no ni-poussé azy nanaonao foana, ka any ka rehefa nahita relation na hoe fifandraisana tamin'itony atao hoe Mamy Ravatomanga sy ny karazany sy ry Ratsirahonana, dia ni-dérape ary ni-tourne au vinaigre mihitsy le bandy kely, satria ie bibilava le ry ro lela, ni-tourne au vinaigre mihitsy le bandy kely, satria tsy zakany lohany le voalohany indrindra aloha hoe azony, ary azony le tanjona hoe nanambady an'le sipa kely teo ambody tsiry teo, dia nanomboka efa nisidina izy teo, azony indray ny mairie, de nanomboka mibeboka izy. Ary rehefa azony le niongana le fitondrana, de mova tsy misy ohatran'ny Andry Rajoelina izany zavatra rehetra any, nefa de par coïncidence daoly fatidique sur le plan historique natongavan'izany atao hoe Andry Rajoelina zany teo amin'ny fitondrana. Mbola mamerina foana par rapport amin'ny histoire mitranga tao anatin'ny 21 dernières années any Madagasikara, fa matoa nisy Ravalomanana de faute-ny Ratsiraka Didier, matoa nisy Andry Rajoelina de faute-ny Nga Ravalomanana. Zany hoe mandeha par série, mandeha par enchaînement zany izy, fa tsy nisy hoe tena hoe président bien établi, préétabli, bien formé, fa président par hasard, araky ny tenin'ny Francis Turbo teo, araky ny filazan'ny mpihira azy hoe. Président par hasard. Manahirana be le mieritreritra an'izy satria rehefa tonga teo am'izay le adala de ity ny valin'le fanontaniana sy le résumé tiako atongavana hoe tsy filoham-pirenena i Andry Rajoelina, tsy filohan'ny Malagasy i Andry Rajoelina, fa tsy fantatro comment on va le définir, fa amin'i Andry Rajoelina dia anazy Madagasikara. Tokony ho fantatritsika izay. Amin'i Andry Rajoelina dia anazy Madagasikara. Ka mila toetra ve zay hitantanana azy re olona? Tsy mila tompoko. Anah ve ny disque? Anah ve ny CD? De ndeha hamorona psychologie takin'inona amin'ny maha anahako an'io? Tsy ze revy anaovako an'io. Te hanondrana volamena isan'andro misy evasaniny isan'andro? Saniny bov ozy izy Ratsiraka zay. Mba tsy haiko koa ny nahitan'i Didier Ratsiraka an'iny revy iny aloha. Efa manomboka miha tanora koa le ray aman-dreny. Isan'andro misy evasanina eny Ivato. Ary deux na trois deux compagnies ihany no tena tompon'andraikitra amin'io an. Ary ito tsy mandalo any fa tonga de freu ery ambony akaiky ny vodin'ny avion de tonga de lasa, tsisy contrôle tsisy ininona. Presque par jour, efa niteneniko io indray andro zay. Efa niteny an'io aho tamin'ny herintaona. De imagineo zany hoe tamin'ny herintaona aho niteny, ny alarme, ny alerte ny rehetra rehetra, de tohizantsika eo moa iny rehefa avy eo. Fa zay ny valiny. Raha ny taina samy taina zany amin'ny andro, amin'ingahy Rajoelina de zao, tsy misy. Satria i Andry Rajoelina dia masaha, eo no atao hoe le mec est malade an! Satria misy zany le fitsaboana thérapie voalohany indrindra par rapport amin'ny fitaratra ho an'ny olona malade psychologique, zany hoe tsy mahafantatra izy hoe manana problème psychologique amin'ny fomba fitondrany ny tenany sy ny fisainany sy amin'ny mode de raisonnement-ny. Ohatra ianao zao avy mandainga amin'ny vadinao de zao ny zavatra mba teneniko anao, ndana mijery fitaratra rehefa midosy, raha mahasahy ianao ka maharitra mihoatra ny 30 secondes mijery ny masonao de manatona psychologue haingana fa dikan'izay marary ianao. Satria ianao normalement raha mijery ny masonao Rehefa avy nandainga ohatra ny vadinao dia menatra ianao dia mody miondrika ao anaty robinet ao ianao dia tsy haiko izay hoe ahoana ny fanasanao ny masonao na ahoana na tsy haiko fa mba andramo anie izay ho an'ny olona normal tsy mahatratra 30 secondes fa raha ny maso valo dia miala pa hoe tena oainina. Imagineo anie e, firenena sy vahoaka no laingian'i Andry Rajoelina sy le compagnon-ny anankiray iny, Pablo zany eto, ary ireo olona maromaro ao anatin'ireo fitondrana ireo, ry Joe Dalton moa zany, hum. Ny tena mampime dia le général indrindra no Avril, Avril. Zany hoe le général le Ravalomanana zany ny Avril, zany hoe le nandra indrindra zany. Ary tena rehefa nihaino an'le ry tena ridicule. En plus izy mibegay eo, mibegay eo ohatran'iny. Ça veut dire hoe zany no tena, mba gendarme ihany rangahy ty, mba miana, gendarme Satria ianao enquêteur zany ianao normalement de zay ny vocation anao principal sauf hoe gendarme pa ino ty izy teo mpanaramaso ny circulation na sécurité routière reny angamba ny lasa général cinq étoiles fa ny vocation première an'ny gendarme dia enquêteur. Ny enquêteur zany dia ampianarina mihitsy ny psychologie an'izany atao hoe criminel na any amin'izany atao hoe psychologie any amin'izany taranja criminologie izany tonga dia efa misy fampianarana anao afahanao mahita hoe vao miainga fotsiny le bandy ao anatin'ny. 10 segondra miteny, tonga de fantatra hoe mandainga ty bandy ty. Fa tena miakanakany le ry, il a cherché ces mots, ça veut dire qu'il mentait, il mentait, il cherchait ces mots. Zany hoe ao anatin'ny sainao, il est en contradiction par rapport à la vérité réelle. De mandaingy le ry, de mizojoto, tsy migege, maninona ohatran'iny. Signe anankiray fondamental ahafantarana fa mandainga le olona. Ka i Andry Rajoelina, le vahoaka, ny vadiny eo an-trano zany mety voafika koa. Fa jereo tsara fa raha misy salamahogo eto ambonin'ny tany, ny ahy moa tsisy ty, dia i Andry Rajoelina. Tsy maintsy asiana gel iny tompoko anao ao, ary tsy maintsy amboarina tsara isa-maraina. Izany hoe tena mijery, tsy haiko hoe mahajery ny masony ve izy sa ny volony no jereny. Azonao? Ka ny olona farafahakeliny izany Andry Rajoelina, 5 minutes manao gel ny volony maraina, pour ne pas dire hoe atsasak'adiny. Dia mahajery ny masony mihitsy zany izy ao anatin'io atsasak'adiny io. Fa chaque fois, je suis sûr qu'il croise ses yeux, ses propres yeux se défilent. Zany hoe mitsoka ny masony izy fasy ny fitaratra. De jereo fa izay mihitsy ny toetran'ny Andry Rajoelina ao anatin'ny fiainana rehetra. Andany tennis amin'ny makany Afrique du Sud daholo, tsy maintsy tafavoaka io, zay le revy miainga, zay le baiko. Nefa ny zavatra miainga, raha eritreretina hoe affaire d'État iny, satria 73 kilos quand même, et qui sait que avant an'iny efa nisy pratiquement deux fois par semaine, donc affaire nationale iny. Fa matoa Andry Rajoelina tsy nakany, de ohatran'le fitaratra amin'ny masony manao an'le gel, ses yeux lui-même, c'est vite, si l'on peut dire. Zany hoe ny masony zany, au lieu de mijery ny masony, tonga de manakatra an'le volo, fa tsy mifampicroiser mihitsy io maso amin'ny fitaratra io, satria raha vao mifampicroiser io, tonga de mafana be ianao am'le tranon-dainga sy le mpamitaka, de lasa nerveux ianao. Andramany hoe zay test zay teneniko anao, rehefa be fika iny ianao, rehefa le anao tratran'ny makafoka iny, de mijereva fitaratra raha mahavita mihoatra ny 30 secondes eo. Zany tsika no mieritreritra hoe mahavita 10 minitra farafahakeliny le bandy manao gel am'le thérapie an'le miroir, mahavita miaffrontenany izy. Ça veut dire que le mec est malade, on a un malade psychologique. Jereo tsara, atoroko nareo zao zao, mifixe tsara aminareo, miresaka aminareo ohatran'izao, deux caméra. Fa jereo tsara anie Andry Rajoelina rehefa le mipetraka ka mibraque azy ny caméra, raha tsy miteny izy, vous voyez dans ses yeux qu'il est là sans être là, vous voyez dans ses yeux qu'il est là sans être là. Le mec, il est tout le temps absent. Pourquoi? Parce que là où il est assis, là où il ne parle pas, amin'ny fotoana iny izy no matsapa ny avesatry ny hoe filoham-pirenena izy, nefa ny dans ses faits et gestes tsisy sens de l'État mihitsy, ary tsisy mahafiloham-pirenena azy mihitsy. Mivoaka ny volamena, monopoliser-ny Pablo Escobar ny vanille, petahany Pablo Escobar ny letchi, vitako ny chroma, ny économie amy malagasy mitsitongana potika. Andriamanitsinao. Filoham-pirenena ve ty cowboy ty? Eo izy vao tonga saina, et c'est pour ça il a hâte de quitter et c'est pour ça qu'il est là sans être là. Regardez bien dans ses lunettes, ses yeux dans ses lunettes. Iny solomaso iny natao ialana mba tsy ahafahan'ny olona mi-scruter ny masony, zany hoe arme anankiray iny zany na défense anankiray, fa ho an'ny olona mahay mandinika, mahay mijery sy mianatra an'izany atao hoe psychologie gestuelle, de tonga de mahalala hoe ce gars là, il est malade. S'il n'est pas malade, je vous dis, depuis bien longtemps il a arrêté les vrais Pablo, le vrai Pablo Escobar malgache. Il a démissionné lui-même de la présidence. Mais tellement leurs limites est tellement haute par rapport à leur kleptologie, si l'on peut dire, kleptocratie. Parce qu'il faut être kleptomane pour que tout le temps misy zavatra tsy mety, misy zavatra tsy hita, misy hoy ihany keo ringana hono ny BDR ry zalany eo amin'ny fitondrana. Ah, tsy zaika, tsy Pablo Escobar, tsy bitro. Ringana volamena. Ah, tsy zaika, tsy Pablo Escobar, tsy bitro. Fa rehefa manomboka mivoaka ny sarin'ny Tatiana i Mamitiana, eo amin'izay vao Pablo Escobar, satria tsy afaka mifika intsony. Amaranako an'ity tatasiko ity dia izao. Ho anao Malagasy, tokony ho tsapanao fa raha olona marary ohatran'izany no mitondra anao, dia izaho miteny anao fa ho sahirana ianao aman-jato taonany vao ho tafarin'i Madagasikara raha tsisy mesure haingana raisintsika mianakavy amin'ity zavatra mitranga sy ny tsy mety ao Madagasikara ity. Izay ny amin'ny datasika fa hiditra amin'ny fanentanana isika ary ndao aloha hifandom-bera kely satria tena naharesy tsika androany ary tsy afenina fa ny tenako izao dia nareo angamba mahita ny masoko, tena tsy nahita tory aho alina, nieritreritra ny hoe j'avais l'assurance bien sûr ny sao dia diso aza aho tamin'ny tenin'ilay olona teo na hoe inona ny zavatra nitranga teo, fa satria marina fa na mahay miteny anglisy kely ary ny tena, mba indraindray le izy misy action régionale koa, accent régional zay différent, de mieritreritra anao hoe sao de diso ary za teo, satria rapide be koa ny mifampiantso amin'ireny olona ireny, ka de hifandom-bera aminareo aho an, any daholo nareo rehetra, ato moa misy akama tonga hoa mitondra an'ity zavatra ity, fa vao naheno izy hoe efa io koa nga polémique an, tsy inona daholo, tsotra betsaka tompoko a. Aleo nareo romotra any ry Mapar a, zay tsy mivaky loha aminareo zay, ny tanjonay dia hanagadra anareo ary efa niteny an'izay aho. Bon, le fanentanana kely ho antsika, tena mpanetren-tena no teneniko an. Manomboka mihamaro ny contributeur amin'ny akama amin'ny fanatraterahana ny tolona ary tsy afenina fa izay no nahatonga ana hoe vavaka nitondrako anazy voalohany teo. Tsy afenina fa tena ary tena tsapan'ny tanako izany fa tena miasa ho antsika Andriamanitra. Miasa ho antsika Andriamanitra. Ho azavaiko moa ny momba an'izay rehefa avy eo fa andefa ny hira fanentanana amintsika. Tianao va ny hiaraka aminay an? Fa rehefa tsy tianao dia mialà dia izao ato anatin'ity sehatra ity an, fa tsy ilainay koa ianao. Satria ny miaraka ato dia tsy mila olona katahotra fa mila olona sahy. Ndao ary. Maître Wassa. Izay tapa-kevitra nandeha, maro no tafita. Sady nahazo zava-tsoa ny maso no nahita. Fa izay nifidy hijanona kosa, valala mpiandry fasana. Ireo olona izay osaosa, efa lasana. Fa izaho izany efa ela no tapa-kevitra fa niandry anao aho. Fa any ho any mbola misy azo antenaina ho lovantsika. Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Malaky amour. Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Malaky amour. Izay tapa-kevitra ny hody, tsy sakana fa diso. Fa nahalala fanafody ny tsinjo ny ampitso. Oh, fa izay nifidy hijanona kosa, tsy tonga tany. Ny adidy no niavosa, ny aina lany. Fa ela no tapa-kevitra fa niandry anao aho. Fa any ho any mbola misy azo antenaina ho lovantsika. Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Malaky amour. Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Malaky amour. Ewa, ewa, Ceci est un dispositif de pistage révolutionnaire. Grâce au Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Malaky amour. Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Malaky amour. Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Malaky amour. Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Ka tianao va hiaraka aminay? Malaky amour. Eny ary an! Raha tianao miaraka aminà dia raiso ny adidinao ary raiso ny andraikitrao. Liana dia liana tanteraka nareo an! Miala tsiny an! Tsy manaiky nga Big MJ raha tsy miditra. Bon, fa faute iny an. Tsy le champagne akory no mi-dérape fa azafady e. Ny zavatra mahafinaritra ato an, dia manomboka mihamaro ny olona miditra ato anatin'ny YouTube a. Mba azonareo imaginer-na ve tompoko fa mba mahatratra any amin'ny 50 any zao ry zareo? Ary mino aho fa ty YouTube ty hihazakazaka be ty aoriana ao. Ary ho avadiko YouTube professionnel izy ty aoriana kely eo. Ok, ndao ary an. Lasintsika. Ampidiriko eto Andriamatoa Polémique rehefa avy eo aho fa mangala hetaheta kely izy aloha. Miaraka amin'ny ekipa eo an. Tsara fantatrareo ihany le ambiance zany satria eto aorianan'ity écran ity anie za tsy afenina anareo fa indraindray aho tena seul e. Ary rehefa tena combat matetika seul aho. Misaotra an'Andriamanitra hoe misy ny olona manampy ara-kevitra sy ny moral, indrindra ireo akama moa izany e, mazava ho azy. Ndao ary. Fisaorana aloha no alefako voalohany indrindra alohan'ny ampidirako ny resaka. Fisaorana ho an'ireo akama mipetraka any Cape Town, Johannesburg. Misaotra an'ireo akama mipetraka any Afrique du Sud zany dans l'ensemble fa zavatra tena napakaka ary tena nanaitra aika antsika misy mpanaraka any amin'ny faritry ny Afrique du Sud iny. Misaotra ireo manamboninahitra Africain du Sud ihany koa ny tenako satria nisy ny fiaraha-miasa ary nisy ny fifanakalozana ny renseignement. Araka ny efa nolazaiko teto moa hoe rehefa nivoaka ireny resaka Mali ireny, hoe société malienne no tompon'le le volamena dia nihazakazaka Rakotomalala Fleury, niezaka niditra en contact amina alerteur, inona izy teo, lanceur d'alerte, izay matetika izy ireny journaliste ihany koa, fa manana ny réseau anay moa izay an, dia facile be ny contact, nafahana ni-verifier, ary nafahana niteny haingana dia haingana hoe tsy avy any Mali io volamena io, ary nafahana ni-etablir enquête na hoe relation na hoe réseau d'enquête nazahoana information mitombina sy authentique. Tsy ho lazaiko eto le camarade, non, confrère malien, mais s'il m'écoute à cette heure-ci, crois mon gars, je te remercie, je vous remercie énormément. On a fini par se tutoyer moa zany satria amintsika afrikana ça va très très vite le tutoiement. Et d'ailleurs on a pratiquement le même âge. Le gars il est très sympa. Il nous a beaucoup aidé pour recouper les informations sur la société SGM en question. Bon, zay ny amin'iny an. Et qui a poussé d'ailleurs les uns et les autres à réagir très rapidement. Ireto manamboninahitra sud-africain anankiroa an, tena misaotra, misaotra betsaka. Thanks a lot, comme on dit an. Hozy ry zalahy tena mahay azy zay an. Ary tsika moa zany de andefa taratasy fisaorana satria tena tafiditra tao anatin'le cadre ny le objectif noeritreretintsika le izy an. Tsy nanana relation directe tsika tamin'le juge nanao ny fitsarana, nefa na izany na tsy izany ny aty amin'ny antichambre mba afaka nandefa ny argumentaire tsika, ny hetahenany hoe déjà tsy avy any Mali io ary en plus manana forte suspicion ny tenanay après tant de démonstration, détail par détail, ny information azo teo am-pelatanana, authentique ihany koa, na hoe renseignement azo teo am-pelatanana zay nafahana nozaraina tamin'ireny olona ireny ka nanamora ny fanapahan-kevitra sy ny hoe nanaovana conclusion hoe tsisy fika ny extradition ary ny fitsarana sud-africain no hitsara ireto telolahy tratrababo tamin'ity resaka afera volamena ity, ary raha ilaina ny antarana ny ankety zay iandraiketan'ny Interpol sy ny DPCI Hawks de CPI zany, HAWKS, makany Madagasikara dia mandeha makany reo. Zany hoe misy olona zany a, rehefa nandalo tany ny PNF tamin'ny andro nandalovan'ny PNF de tsy navita nandahatra akory izy na teny gasy anankiray na teny vazaha anankiray ara, fa tao anatin'ny ankety de miteny gasy foana. Misy olona multimilliardaire gasy ohatr'izany manko. Le araky le teneniko hoe niveau moins bac. Rehefa nanao ankety ny juge frantsay tonga tany a, tsy nahavita il va se reconnaître, ce gars-là, parce que c'est lui qui est ciblé sur cette affaire. Tsy nahavita ny teny gasy, tsy nahavita ny teny vazaha, fa raiky tahotra na de tao an-tranony ara ny ankety no natao. Ho avy indray zany ny enquêteur teny anglisy, asa inona no teny ho tenenin'le boy io indray, vao mainka angamba no sahirana tanteraka, ary tsy maintsy andalo amin'ny filoham-pirenena ireo olona ireo. Asa iza no mety olona andika teny amin'izany? Fa izy ity moa zany afera volamena no resahana, nefa ry nandra no adinina. Araky iteneniko teo hoe ry nandra tsisy psikôlôjia. Zany a eo ihany zany hoe raha ny tena marina zany a, forme zany zavatra teneniko zany. Fa tokony ho fantatritsika fa tena combat enjana ary tena enjana ny ady amin'ny resaka lobbying sy ny lobbyiste niasa ary nampiasaina tao anatin'ny combat io. Hoe extradeo rangaha, avereno rangaha le volamenanay a. Tena enjana ary tena zay no anisany hoe bainina, tsy hahita tory amin'ity zavatra ity aloha, fa aleo mamorona asa. De voatery nanoratra alina. Nanoratra boky aho zao. Lasa mpanoratra boky ho azy teo fotsiny aho. Satria mivandravandra fotsiny io maso io. Miandry an'le hoe inona ny zavatra hitranga final, satria tsy afenina fa misy vola be mihitsy mirarakaraka nandeha tany ho any. Là je vous parle, ny zavatra tantaraiko taminareo teo dia ny côté pile, ny côté face, fa ty côté pile, zany hoe dans les coulisses zany. Le vrai combat manko, le vrai combat se passe toujours dans les coulisses. Ary rehefa tsy mahay miady ianao ao anatin'ny coulisses, zany hoe ny lobbying zany, de voy ianao. Ninoninona ataonao, na hilatsaka filoham-pirenena ianao, na hilatsaka filohan'ny tsy haiko ianao, Banque mondiale, rehefa tsy mafy ary tsy intelligent ny lobbying napetraka ao, de vita ianao. Fa saran'Andriamanitra isika Malagasy. Maro ny Malagasy tena naniry hoe aza verina aty rangahy volamena io fa vitany dralahy io a. Alao faty atoka inona ny tady kirarony ihany reo a. Aza alefa aty rangahy ireo bandy reo a. Mandrary tsy tratra marina. Maro ary aman-tapitrisa ny Malagasy no nirary an'izany. Message zao azo Fleury Rakotomalala zao, mba ataovy monsieur Rakotomalala zay tena andrinany io a. Pour vous dire tout simplement que le fait fotsiny hoe ny annoncer a hoe hiditra amin'ny combat io tsika pour de vrai, niakatra be ny chiffre ny contributeur ny akama. Oui, fa malheureusement le izy tsy aty am-paosiko fa any amin'ny avocat, tsisy ninona azoko lazaina anareo raha ohatra hisy haka kely aty, tsisy aty. Tonga de any amin'ny avocat le izy fa za mahazo an'le rapport. Za hoe oay zany fiakarany ity. Dika zany tian'le olona zany le combat. Ary reven'le olona hoe io fa tratry reto. Ataovy mamay monsieur Fleury a, de nireveko mantsa koa ka. Ary tena nidirako amin'ny bonne et due forme. Hoy zako hoe ity indray de idirako ity, fa raha resy eto amin'ity indray aho de afa-baraka indray zany. Za mieritreritra hoe non, tsy possible aho ho resy amin'ity. J'ai pris ça pour mon combat, mon propre combat. Ho an'ny akama, ho an'ny Fleury Rakotomalala, ho an'ny Malagasy. Raha ny sasany misalasala variana miady toerana. Efa ni-promettre taminareo aho fa ny tanjoko amin'ireo olona ireo dia migadra ireo bandy ireo. Ary tsy ho tafavoaka ao Madagasikara ao intsony fa dia samborina fotsiny sisa. Satria vao mivoaka ao dia tonga dia efa pum! Vao mivoaka ao dia efa tchiou! Takan'le président saoudien aho. Fa nisy zany e! Au cas tsy fantatritsika Malagasy. Misy olona mieritreritra manko fa ity combat ataontsika ity ry akama dia tsy combat juste, tsy combat prioritaire. Fa andeha hilahatra any Madagasikara, hilahatra an-dalambe nefa ny olona tsy hidina akory. Fantatry ny olona fa raha hilahatra eo izy, tsy le eritreretiny no tonga eo. Teo no raisina. Nidirako le combat ary tena nidirako, ary rehefa niditra tao anatin'le combat, niakatra ny isan'ny contributeur ho an'ny akama. Zao an, lazaiko anareo, raha tsy manana expérience ianao nentina na hoe hoentina amin'izany atao hoe fifandraisana amin'ny firenena hafa, amina resaka hoe travail de coulisse zany, dia tsy afaky ny hiteny akory ny zavatra tantaraiko. ary ho tantaraiko aminareo eto. Ho an'izay mieritreritra any ambadika any hoe lainga na hoe izaho na izao na izao, tsy olana amiko fa misy zavatra izay tena tsy ho azoko aseho anareo mihitsy satria raha ohatra hoe échange na hoe correspondance diplomatique zany, zavatra hautement confidentiel zany et secret, tsy azo aseho. Tsy inona aloha ary. Tantara zavatra aminareo aho. Efa notantaraiko ny une partie. Ny resaka fahatongavan'i Beriziky zoky na ray aman-dreny. Tsy haiko intsony moa izy iny na mbola zoky na ray aman-dreny fa efa tsy henoko intsony izy aloha. Izay manko ny olona. Rehefa manampy azy ianao ka mampetipety azy dia eo akaikinao izy. Fa rehefa hitany ianao fa manomboka ho adversaire-n'ny olona tompoiny vaovao dia na miantso anao ara tsy ho ataony. Ho avy ny andro tsy maintsy mbola hiantso ahy izy ary fantany izany. Izao ny zavatra teneniko anareo an, ny genèse no nahatongavan'i Jean Omer Beriziky ho Premier Ministre dia tena nisy dikany fondamental. Ny zavatra teneniko eto ho an'ny olona malala dia comme on dit ça ne souffre d'aucune discussion. Ny genèse-n'ny Nini no ho tantaraiko aminareo brièvement. Inona ny ifandraisany amin'ny zavatra nitranga tany Afrique du Sud teo. Zao an! Nanazava tary amin'ny fitarihana hoe multi-caractère ve sa sans caractère? SANS fa tsy hoe CENT an! C'est selon koa io ary e! Tsisy izay tsy mahalala fa rehefa nanongana ny Ravalomanana i Andry Rajoelina dia Nicolas Sarkozy no nanohana azy. Fa tao anatin'izay film izay nisy zavatra tsy nifanarahana izy mitsam. Tsy fantako ary za koa tsy hiteny na fantako aza satria tsy androany ny hitenenana an'izany. Voatery signe anankiray raha ohatra tianareo fantatra, reny zavatra ireny manko misy délai-ny hoe rehefa tsy tonga eto le zavatra andrasana amin'ity andro ity de petahako elah. Zay ny coulisse zay. Voatery Andriamatoa Sarkozy Nicolas ni-reconnaitre ary niteny fa coup d'Etat no nataon'i Andriamatoa Andry Rajoelina. Nanomboka teo i Andry Rajoelina no vita ary rehefa hametraka ny Nini dia nisy lobbying matanjaka mbola velona ingahy Jacob Zuma nandeha nankany Afrika Atsimo, izy moa ny filohan'ny Sadc tamin'izany andro, nametraka ny forme sy ny formalité izay tsy maintsy arahana na ny etapy tsy maintsy arahana momba ny Nini. Nanaiky Andriamatoa Jacob Zuma ary napetraka ny Nini. Mbola lasa ihany sans caractère, SANS. Nandeha nankany Tanzanie. Nankaty a Frantsa aho, dia raha tadidinareo tamin'izay fotoana izay, hozy nga minisitry ny Affaires étrangères Laurent Fabius, frantsay, tamin'izay hoe mbola kely ianao fa mipetraha tsara, amin'ny 2023 ianao no milatsaka. Tao anatin'izany dispositif izany tompoko ny tena ampanaitoiteny izany ary ananako ny projet na ny hoe ny échange na ny correspondance momba an'iny ananako izany. Izay no nahatonga anahy sahy niteny indray andro hoe Serge Razafimarova aza misolokoloky ianao fa tsy tao anatin'izany nini izany ianao. Fisolokiana politique izany, tsy tao anatin'izany Serge Razafimarova. À la limite angamba ny professeur Albert Zafy no nahalala rehefa vita ilay izy. Nisy dikany nahatonga ny hoe avy any amin'ny professeur Zafy Albert no nangalana ny premier ministre. Fa inona no nahatonga ny ireto fitondrana sud africain nanaiky ny nini ka ny sacrifier-ny ihany koa en même temps an-dRavalomanana? Satria tena tsy mifanaraka amin'ny zavatra tian'ireto leadership Africain du Sud aty amin'izany atao hoe SADC na COMESA ny zavatra nentiny Andriamatoa Andry Rajoelina ary tena modely ratsy ho an'ny SADC tamin'izany fotoana izany. Iarahantsika mahalala moa fa nanondrana koa Nga Zuma. Tena modely ratsy ary tsy maintsy nari hoe aringana zay ny mot d'ordre tamin'izany andro any. Ka izay no nampatonga ny nametrahana Nini facile na hoe tsotra. Izany hoe ireto Africains du Sud reto zany tsy vao androany no mankahala an'Andriamatoa Andry Rajoelina. Ho anareo izay niasa saina zany ka tsy nasahy nijoboka tao anatin'ilay combat fa mbola nisalasala noho ny expérience tsy ampy, noho ny fanaovana analyse superficielle dia tsy mala forme daholo zany hoe tsy nisy ny convention d'extradition, nisy an'izao nisy an'izao fa tena ny zavatra ao anatin'ny fotony io ary any amin'ny coulisses ny mahalala an'izany dia satria tena tsy revin'ny bilona ny aty friction ny afrikana tatsimo zany Andry Rajoelina zany mpanongam-panjakana modely ratsy aty amin'ny COMESA sy ny SADC satria ireo SADC sy COMESA ireo zany niezaka mafy mihitsy ametraka modèle de gouvernance amin'ny lalana tokony alehany fa i Madagasikara rery anglophone daholo ne ny ankabeazan'ireo e, anglophone daholo ne ny ankabeazan'ireo nitonantonana nankany Tanzanie zao ny filoham-pirenena tanzaniana incorruptible. Taloha manko io avion io nandalo tany Tanzanie io tamin'ilay filoham-pirenena tao aloha. Any amin'ny coulisses ny mahalala an'izany hoe tsy miainga io ary tsy ho tafa mihitsy io. Nila ze nila tena hoe stratégie napetraka vao nanaiky an'izany atao hoe Omer Beriziky zany ny communauté internationale satria il a fallu mettre quelqu'un et qui pouvait être là au moment où fa malheureusement tsy narahany ny zavatra notenenina sy ny natoro azy. Dia lasa tany amin'ny tsy tokony alehany ny zavatra. Izany hoe ireto tsy hoe haine na hoe fa valin'ireto Afrika, tadidinareo angamba ny e, rehefa tonga ka nidina an-dalambe Fidèle sy Lalatiana. Fantatr'i Lalatiana Rakotondrazafy tsara ny tsy fitiavan'ny reto Afrika Afrika Afrikanina Tatsimo an'i Andry Rajoelina. Taiza taiza Fidèle Razarapera sy Lalatiana ny niafina tompoko? Tao amin'ny résidence any Afrique du Sud anie. Au cas zany tsy fantatrika. Peine perdue zany ity fihetsiketsehana mandeha ary mandeha atsy. Manana diplomatie anankiray. Ny antony tantaraiko an'ilay Nini teo dia satria avy aty Frantsa Ngia Dejoinde no nihaona tamin'ny Jacob Zuma no nametraka an'i Nini dia nanaiky izy. Nisy minisitra frantsay ve niainga taty Frantsa tamin'ity resaka volamena ity ka hoe alefaso ireo olona ireo hanao extradition? Tsy misy ozy mibandy. Tsy misy io e! Bandy sans caractère. Sans qualité. SANS daholo zany. Sans sincérité. Miditra any Elysée izy. Hafa ny resaka ao, mivoaka ny Elysée izy, hafa ny lazainy, alainy baraka fotsiny zao. Le filoham-pirenena frantsay lasa tratran'ny demande de d'explication avy any amin'ny opposition. Vous croyez que c'est évident? Quand on a affaire avec un nul, on devient nul aussi. Mais cette fois-ci, c'était pas le cas. Le nul en question, il se considère comme étant le maître du monde. Il envoie ses sbires en Afrique du Sud, soi-disant pour mettre la pression, pour intimider. Loin s'en faut. Rejeter. Et cela veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Navelan'ny olona miboridana teo satria sady mpamadika no mpandaingalainga no mpamitapitaka no totakely. Tsy nisy intervention diplomatique niainga fa vola sisa nezahana nakipakipaka natotototona narangaranga fa ny lozan'ny fa lozan'ny tam satria ny amin'ny zavatra ohatran'ireny raha zavatra hoe grave amin'ilay izy ne tsy afaka amin'ny cause le rony hoe miala tsiny amin'ilay fitenenana satria tsy maintsy mba miresaka amin'ny faritra iva ihany koa amin'itony zavatra itony fa tsy voatery hiteny an'itony teny vahiny tsy haiko itony amin'ny zavatra ohatran'itony anie sahirana le rony raha i cause anay io. Fa maninona anefa raha mitsotra any amin'ilay diplomatie hoe tena mba anay rangahy fa tena mba jereo ny revy e. Fa ils veulent le beurre et l'argent du beurre. Sady tiany hody le bandy telo lahy no tiany ho azo koa le volamena. Fa tsisy akory na any ambadika any ary ny fitenenana, tena mba anay rangahy fa tena mba sauveo an. Ny helokibabohana mody rariny. Fa lasa naletika ny gadraina daholo. Le pilote c'est pas la douane. Tsy rôle amin'ny pilote na ny commandant de bord ny andeha hoe inona ny ao anaty, hi-contrôler ny ao anaty valise ao hoe inona ny ao anaty valise-n'lah ao, anjaran'ny gendarme zany. Inona ny entana prohibé entin'lah avoaka ao, anjaran'ny douane zany. Dikan'izany, raha misy olona tokony higadra, de ny secrétaire d'État à la gendarmerie, ministre ny finance miaraka amy douane, ny SG sy ny DG ny ACM, DG amy PAF, ary à la limite ministre ny polisy. Raha misy olona tsy tokony higadra, tsy miaro an'ilay Rakotomalala koa aloha za, fa miala tsiny aho. Efa maheno aho zao, efa imbetsaka laisany nanao an'io vol io. Samy migadra daholo nga, tsisy fika zany. Tsy hiaro an'lah am'zany koa fa ohatran'ny manome tuyau an'lah. Mazava zany zao raha hiresaka tsy mahay ny résultat an'iny fitsarana iny na iny préalable iny hoe izahay no mitsara an'io et ça doit rester ici. Forme-ny hoe tsy misy convention d'extradition, forme zany lazaiko anareo. Fa rehefa mafy ny appui na ny lobbying nampiasaina ka afaka mi-contraindre ny olona na mi-dissuader ny olona, de mivoaka iny. Tena miteny anao an'izany aho, mivoaka iny. Fa saingy zao, la légende de Andry Rajoelina na ny lazan'i Andry Rajoelina efa miampita lavitra ny seuil-n'ny Océan Indien. Jeren'ny olona fotsiny. Hozy ny Amerikanina hoe: "Oh, le petit." Hozy ny Frantsay: "Oy, le kely." Hozy ny Rosiana: "Oh." Any zany. Ka le izy kitihan'lah vania. De tsy mba mieritreritra elah hoe zao an ny zavatra teneniko antsika. Anatra ho anareo zay hitondra firenena any aoriana any. Amin'ireny secteur ireny, tsy maintsy misy foana an'izany atao hoe réseau dormant. À partir du moment voakitikitika ao ireny an, de manomboka eo anao mivita. Satria ny azy aloha vao nenao. Elah bandy kely vao tavitry ny fandraka ery. Kitihan'lah daholo ty zavatra rehetra ty. Ary eritreretin'lah fa an'lah daholo ty zavatra rehetra ty. Tena teneniko zany, voatavo kely tsy mifandraka hoa. Fa hitan'lah zany hoe descente. La chute sera vertigineuse. Fa mba tenenina ihany hoe oka lesy zay a, oka lesy zay a. Efa ampy lesy zay a. Ah, vao maika tohizana ihany. Pour conclure, alohan'ny hoe anohizako azy rehefa avy eo, rehefa vita ny ingahy polémique, satria nasaintsika manokana izy, ary izy koa ny hiditra eto ary mba te hafanareo tsara izy a. De zao, mazava zany fa le monde diplomatique a lâché Andry Rajoelina. Zao teneniko anareo. Zao teneniko anareo. Tsy coïncidence na calendrier zany a. Non, du tout, du tout. Hiresaka momba ny système na immunité manko za rehefa avy eo. Amin'ny resaka juridiction zany na législation anglophone ho hazavaiko aminareo. Zao ny zavatra lazaiko anareo a, tsy coïncidence ao aloha izy, alohan'ny hamaranako azy. De tohizako rehefa avy eo. Raha ny info, raha ny renseignement eo am-pelatanako a, de efa narahan-drahalahy maso iny avion iny. Ho avoakantsika ny historique ny déplacement an'iny, fa tsy maintsy manao abonnement tsika tao anatin'ny 6 mois. Efa narahan-drahalahy maso iny hoe tokony ary am'le zone ary, de lasa le avion mitsirika ary amy zone ary, de misy échange ao. Fotoanandro lerony tapoka tratra tao. Fa maninona no tamin'iny fotoana iny? Zao ny zavatra tokony ho fantatrareo aloha: ny resaka hoe renseignements généraux internationaux amina pays major, zany Afrique du Sud zany a, major na hoe matanjaka, émergent aty Afrika. Ny agence de renseignement zany, ny organe d'intelligence ao anatin'izany firenena zany dia matanjaka be. La preuve, miasa ary misy branche ny Interpol mihitsy sy ny Tracfin any Afrique du Sud. À un moment un autre, tsy maintsy misy fifandraisana entre an'ireo Interpol sy ny DCPI Hawks any Afrique du Sud io. Fa ny zavatra tokony hampagaga anareo fa tsy mampagaga anahy dia zao: ary ambadika ary tratra volamena 73 kilos any Madagasikara, de tafiditra tao anatin'le piège mihitsy ny fanjakana malagasy, de lasa nihazakazaka sy ny se déplacer nakany Afrique du Sud nanindry. En même temps et parallèlement anatin'izay, misy olona anankiray lancena, invitena filoham-pirenena anankiray. Tadidinareo ve fa Alassane Ouattara anie, il était à côté de Andry Rajoelina tamin'le investiture, ary rehefa tena teo, ary rehefa tao ambony latabatra tamin'le fanasana, de il était tao amin'ny ankaviany Andriamatoa Andry Rajoelina, Alassane Ouattara. Sarkozy tato amin'ny ankavanana. Dikan'izany zany hoe raha tanakavia zany zay didi maharary. Fa maninona no amin'ny andro isian'ny scandale any Afrique du Sud concernant le pouvoir malgache no misy olona anankiray aseho vahoaka ary mi-intervenir amina conférence politique Avenir et Relève? Faut pas se leurrer, les gars. Misy zavatra efa asehoan'ny olona anao malagasy, araky ny lazaiko foana hoe manao ny olona fa ianao no mianahana. Le ray zany ary miletika edina ny extradition, alefa ny jet privé firy, délégation firy, koropaka maitony ny entim-banjo, ary misy bandy bogosy anankiray posena aseho na de takona anaran'ny tarehany, solomaso sisa no hita, mivoaka amy Jeune Afrique ary ndray vaovao mandalo amy BBC ndray zany mipipi, ndray mipetraka. Andry Rajoelina le mipipi io a, ndray mandinika azy ireo ambony ireo oay ty adalan'le ty. Maintenant, la différence, elle est faite. Rehefa tsy hainao ny mamaky an'izany hoe ny A plus B manome AB na hoe B plus A égale ba, de mieritrereta fa tsy hainao mihitsy ny politika zany. Efa nitranga zany tamin'ny andron-dRatsiraka Didier, miverina izy io. Ngia Alassane Ouattara mihitsy no miantso an'le olona zao. Hery Rajaonarimampianina io teneniko io. Lazao indray aho rehefa avy eo pro Hery Rajaonarimampianina, tsy raharahako koa ne zany e. Sao de eritreretinareo fa mivaky loha am'izany a, ny marina no atoroko anareo ary lazaiko anareo. Fa maninona tsy Ravalomanana ny tany e? Efa miteny anareo aho fa manofy nareo raha hieritreritrinareo hoe Ravalomanana izany no miverina eo. Manofy nareo. Rehefa misy élection na fanonganam-panjakana, tsy maintsy misy pays major ao anatin'ny dispositif na ao anatin'ny structure-nao, autrement vous revez. Izany no mahatonga an'i Fleury Rakotomalala tsy miasa saina amin'izay vola izay mety ho ataony any aoriana any. Tonga ho azy eo io. Fa manao, isika aloha no manao ny effort voalohany pour qu'on soit visible. Raha ohatra ianao mieritreritra sy hanofinofy amin'ny lalana tianao andeha, fa aza manofy. Mazava be ny karatra, ohatran'ny karatr'i Naivo. Un chemin est tracé. Ndana indray mandeha à l'encontre an'io dia mihanahana very ohatry ny gana ho opposition mandra-pahafaty eo. Ndao ary asiana hira kely ho antsika mianakavy dia hidringa polemika. Tanareo koa ny anaovana anareo. Anisan'ny henjana koa manko io an. Ndao ary tsika. Ndao asiantsika ny Jakoely rangahy. Sa lasan'ny vazaha. Lao reven'ny lasan'ny vazaha zany. Aiza le izy e? Ty nisy nangatrako ty hira ty fa aleo alefako a. Ndao ary. Averina ihany le tsinona. Velogno zalahy be, velogno lahy be, zegny raha tsara, velogno rêve zalahy e. Mahavita mankafy, mahavita mihetsiky mandihy, mahavita manala azy mifety miaraka amy la famille. Akôga be ie, akôga be, ataova ny mety, ataova raha tsara ny egny. Fô mbola velogno fô anao, mahavita zay raha tianao atao. Magnararaota tsao ndraiky kare fô kô maty efa tsy mifôha. Tsy maintsy isaorana, ray aman-dreny nahitana masoandro. Tsy maintsy isaorana, Zagnahary kosa atao manino amizay. Isaorana, eh, isaorana, oi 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 oi, isaorana. Velogno zalahy be eky, oh velogno, velogno, oh velogno tsara, oh velogno, velogno, oh velogno tsara e, oh velogno, velogno, oh velogno tsara, oh velogno, velogno, oh velogno tsara e. Sambatra rô velogno, za malô magneke, tsara tindreny tsara, mila tsara. Velogno agny milamigny e, zovy ka tsy mieke, meva velogno meva, meva. Velogno mahita raha tsara, velogno mitety gasikara, velogno mahavita mivôla, velogno mitady vôla e, velogno mahavita mikaly e, velogno ô misôma baly e, velogno mahavita migiaka, mirevy mangala hiaka, mahavita mi-voyage, mi-aspire la plage, mikitikitiky sary e. Velogno salama isika, fa vitavita regla amintsika, mety falifasy amintsika. Velogno salama isika, satria mahavita mirikarika, tonga vita be mitikatika. Agnapo tanana. O velogno, velogno, o velogno tsara, o velogno, velogno, o velogno tsara, o velogno, velogno, o velogno tsara, o velogno, velogno, o velogno tsara. Aza matigny, aza matigny, aza matigny oya. Aza matigny, aza matigny, aza matigny oya. Anao mbola velogno, vao mahatsapa tegna velogno, atsika jiaby miaraka magnano. Anao mbola velogno, vao maheno fa tsara velogno, atsika jiaby miaraka magnano. Velogno tsara. Eny ara fa de ampiditra ny ngia Mika Rakototsamy tsika, fa andraso aloha ametraka ny fitaovana sy ny hira tokony ho alefa rehefa miditra izy ka mamarana ny anjarany. Azafady tokoa, ty no hira alefanao, monsieur Mika, miditra ianao aloha zany eto amin'ity le am'ity, dia io tsy adrinao fotsiny eto fa ato aloha tsika zao, de eto ianao zany avy eo. Ndroso ianao tovolahy, eo ny anao. Faly miarahaba antsika rehetrarehetra mpanaraka ny fandaharana eto amin'Andriamatoa Fleury Rakotomalala. Dia ny groupe Sahy misaina manaraka an'ity fandaharana ity zany. Ny voalohan-teny aloha dia misaotra ny mpanasa Andriamatoa Rakotomalala izay isaorana indrindra amin'izao fanasana izao. Dia manarak'izany an, ny vaovao malaza be eraky ny ataontsika, tsy ataontsika hoe zao tontolo izao mba tsy sao de faly eo leroa hoe any amintsika mason'izao tontolo izao. Fa resaka ty resaka volamena ity tsika zany, volamena fananan'ny Malagasy moa zany zay ataon zareo tantely afa-drakotra, zay zany ny afaka ilazantsika azy. Efa namoaka publication foana moa tsika ao amin'ny polémique eo amin'ny groupe Sahy, de zao an, tsika zany informé foana tsika na aty alavitra be aty ary zay. Feno olona anay any anatin'ny gouvernement any am'izay misy rehetrarehetra, faritany rehetrarehetra feno olona anay any. Mahazo ny information rehetrarehetra zay an, ary le information tsy message izy io an, tsy hoe message fotsiny mandefa SMS ianao na mandefa MP de hoe zay le message azonay aty, fa miaraka amin'ny porofo an, vidéo an, sary, taratasy, document, tonga par message daholo zany zavatra rehetrarehetra zany. De ny tiana lazaina am'izany zany an, ny zavatra avoakanay am'ireny groupe reny an, tsisy zavatra hoe lainga, araka ny tenenin'ireto fako ry zalahy tsy tononina ireto an, hoe lainga be mpandaingy mamorony, zay ny argument ry zareo moa. Tsy omena tsiny koa moa fa bon olona payena ao amin'ny zalahy ao reny, henonay mantsy hoe any amin'izany arena zany feno mpanao compte fake ao, fa mpanao compte fake ao amin'ny zalahy ao. De ireny no payena asaina mandoa, asaina manao publication, de ny araka ny tsikaritsika moa de mitovitovy daholo, ohatran'ny copier coller ny zavatra ataon-jareo, copier-n'le anankiray de alefan'le iray de publier-na, zay no asan-jareo zany fa bon tsy omena tsiny raha zay no mahavelona an-jareo moa ko inona moa no azontsika atao. Miverina am'le resaka volamena tsika, ny am'le publication, de efa navoakako en détail moa izy iny tao amin'ny polémique tao an. De ny tiako hatongavana, reto manamboninahitra, ministra e, inona e, mihazakazaka daholo an am'ty resaka volamena ity, fa maninona, inona ny antony, iza ny arovana, fa maninona? Mihazakazaka daholo izy mianakavy tery Anosy, niteny interviewena amin'ny télé, journaliste de hitahita daholo, ny sasany zany miboredika araka izay vao tenenin'ny Andriamatoa Fleury Rakotomalala teo moa, miboredika, misatroka takonana amin'ny maso am'izay tsy hita hoe mandainga. De fa maninona ary le gasy no atao an'izany? Fananam-panjakana, fananan'ny vahoaka, de fa maninona no atao an'izany le volam-panjakana, volan'ny vahoaka, nefa le vahoaka efa mahantra, efa tsy hita zay anaovana azy an, ny sasany zao moa any atsimo efa mitsoaka fa noana, nefa lazaina fa hoe efa mipetraka ny fotodrafitrasa, fa fotodrafitrasa ahoana moa zany hamonjena an'ireo any atsimo, aiza izy zao, aiza? Tsisy, tsisy, mitsoaka le olona. Zao indray ny volamena andefasana olona, andefasana olona mankany Afrika Atsimo, nefa ny vola tokony hanaovana an'izany, tokony vola nanaovana an'izany tokony omena ny mahantra. Mampalahelo le gasy an, tsy hita mihitsy izay hanaovana azy. De ankoatran'izay ny hanampiako azy, nalefa tany ny 31 zany, 31 efa fantatra, efa tratra, 31 zany no fantatra tany Afrique du Sud hoe tratra le zavatra. De 31 sûr et certain mihitsy ary obligatoire zany fa tsy maintsy niantso ny ambassadeur gasy izy tany Afrique du Sud, de ny ambassadeur gasy tsy maintsy efa ni-informer ny tany Madagasikara, de mbola le rangahy le iza le manao satroka iny mbola mahita mandainga ihany hoe premier hono vao informer ry zareo an, izy hono zany gendarme de deux hono izy, deux alina, deux alina hono izy vao informer nantsoin'le filoha, nantsoin'le filoha hoe hainao ve hono zany tantara zany? De mbola mitohy foana ny lainga. Le fiasa zany an ohatran'ny tsy azoko le fiasan'le olona. Efa tratra tary le izy an 31, de ny polisy zany informé premier, de ny gendarme ny deux, de tsy haiko ny iza le ministre le anakiray BM moa ny fiantsoan'ny olona anazy io. Tsy haiko hoe inona oviana koa iny ny informé fa ohatran'ny samy hafa daholo zany le zavatra tenenin'izy mianakavy. Fa maninona raha mba tsy haiko hoe miresaka alohan'ny hitenenana amin'ny journaliste sy mihaona ohatr'ireny fa tsy haiko ohatran'ny miparitaka be, sambadidaka be tsy haiko zany le resaka. Tonga de tratra be nareo hoe mandainga. Lasa ohatran'ny hoe zay lasa mpanao enquête zany sa mpanao tsy fantako. Nefa zay tsy mpanao enquête. De manarak'izay an, be dia be ny olona nogadraina tao an, anaky valo sa firy izy teo raha tsy diso aho. De gadraina le olona nefa tsisy ifandraisany am'le zavatra mihitsy na ny kely ary. Za teneniko eto fa za mpiasan'ny Air Mad taloha. Mécanicien avy ao tao Ivato tao aho tamin'io. Fantatro ny contrôle atao mivoaka sy miditra. Fa aiza aiza ny gasy nge ny andengiany e. Be da be ny olona miasa ao amin'ny Air Mad ao, fantako fa tsisy sahy miteny zareo fa tsy any an-toerana. Fa avoakanay aty ny marina rehefa tsy sahy miteny nareo. Ny contrôle miditra ao Ivato zany en tant que mpiasa na olona tsotra, raha vao tsy manana badge aloha ianao dia tsy tafiditra ao. Misy sécurité zay ary tsy aty akaikin'ny fidirana rehetrarehetra ary fa ary maka ary amin'ny à gauche ary ianao miditra any. De misy sécurité ao, misy poste garde eo. Miditra ao ianao mitondra tomobile, misy an'le inona le fitiliana zareo ary ambany tomobile iny ohatran'ny fitaratra kely iny. Savaina ianao an, de manao an'izao ianao rehefa mitsofoka ao. Misy an'le zavatra iny tsapatsapaina tsapatsapaina eo. Savaina ny tomobile, sokafana ny malle, eny. Zay ianao vao tafiditra ao. De fomba ahoana no ahatafidiran'le le volamena kay? Na ahoana no ahatafavoahany? Nareo fanjakana mantsy miteny, nareo fanjakana miteny hoe ah tsy raha iza le ramatoa tao amin'ny Real TV Mali? Le be vava miala pa isaky ny zay mandeha iny tsisy nandeha tamin'ny Jilôny zay zavatra noteneniny tao na iray. Omeko ny commentaire atao tsara mihitsy koa moa. Fa iny ramatoa iny no milaza hoe tsy ny fanjakana, nga oa misy manao trafic sy inona de ny fanjakana, ianao migoragorako, ianao zany no tsy mahay ninininona ko. Matoa tafavoaka le izy, ohatr'izany daholo na any amin'ny pays hafa, pays hafa any ary. Rehefa tsy mahay ninininona ianao de andraikitra ao zany, mibaiko, mibaiko rehefa mibaiko raha ny any ambony hoe tsisy mivoaka eo, tsisy miditra eo na ray aza, tsisy miditra eo. Fa matoa iny tafiditra de olona nanana badge no niditra teo zany, nitondra anazy. De maninona ny olona ary amin'ny ACM ary no mihidy? Inona no idiran'izay olona any ACM? Tsisy idirany? Sa hoe le olona nogadraina tany no hoe ampidirina fotsiny de afaka un mois de avoaka? Mba ahalalana hoe ah miasa tokoa kay ny fanjakana? Aiza, aiza efa nanao ny enquête sy ny inona kay ry zareo zany de aiza, tratra le olona anaky firy de gadraina, ah de bravo izy, ah 13 fois, 13 fois, gadraina, gadraina le olona, nefa olona tsisy idirany na ny kely ary. Aty andafy ianao raha mandainga, mino mandainga ampahibemaso ohatr'ireny, aty andafy mandainga ianao, zaoty. Démission tout de suite? À Madagascar, république bananière, tout passe, mandeha daholo, mandeha joli, ouay. Tsisy akibedy, tsisy maninona fa de mandeha. De le tsy haiko ny opposition koa moa de jery fotsiny ihany, tsy haiko hoe inona no ataony. Hoe manaiky de eish mety io ka, mety io. Aty andafy ianao vao manao zavatra zany tonga de midina eny an-dalana ny olona hoe dégage, miala. Zany no tokony hianarantsika eo Madagasikara fa tsy ampianarina any ambony hatrany amin'ny ambony indrindra ianao no mangalatra. Raha any amin'ny ambony indrindra ianao mangalatra, tsisy raharahian'ny aty ambany mihitsy fa angalariny daholo, angalariny daholo. Na tsy any amin'ny fokontany ary mangalatra, ny mpamafa lalana ary mety hangalatra tsy haiko inona, mamafa birao izy de lasa izy mangalatra zavatra eo, ny hitany hoe siriaka mangalatra ko zay ko tsy hangalatra. Zay no mila ho toe-tsaina ovaina ao Madagasikara. Lasa miverina kely amin'ny volamena foana tsika aloha fa tsy avelantsika moramora mihitsy io. Zao zao ny Amerikana nandefa an'i Cyril Sarto, deuxième directeur an'ny CIA taloha zany. Alefa zareo any avy Amerika mihitsy nankany Afrique du Sud hiaro ny cause-n'io lingot d'or io. De ianao nefa falifaly ery hoe falifaly ery zalahy hoe iny ny Amerikana fa nanome 100 000 dollars ho an'ny any atsimo. Omeny ny 100 000 dollars fa izy olona manana fo. Jereny le olona mahantra de ampiany le olona. Fa tsy ny faly, fa tsy faly ry Trezo fô faly de hoe hein! Nanana confiance tamintsika ny amerikana, diso tanteraka nareo tompoko, diso. Ny amerikana raha miresaka aminao tsy iray tsikombakomba aminao mihitsy izy, azafady. Ny pays rehetra rehetra tsisy miray tsikombakomba aminao ao zany. Asa angaha tsy haiko ry any Dubaï sy ny any Turquie angamba ny akamany tsy haiko tsy fantako. Zay angamba mety hiaraka aminy eo fa tsy ny ankoatran'izay tsy efa elan'ny olona. Dia nalefa any nalefa any daholo ny délégation aloha ny inona ilay minisitry ny minisitry ny raharaham-bahiny iny nalefa tany. Vao reny ilay zavatra aloha tonga dia nalefa haingana nankany. Fa maninona nalefa haingana mankany? Misy mahamahana angaha? Sa hoe convoqué tany, raha convoqué tany dia alefaso aty hoe mba asehoy hoe ilay convocation hoe convoqué tany Afrique du Sud ilay ministre. Inona ny antony nandefasana ahy? Raha trafiquant? Avy eo indray an, nody maina tany ity ramose, dia nody niverina tao amin'ny tao Madagasikara. Dia inona indray no mody nataony? Nasainy indray ve ity ambassadrice-n'ny Afrique du Sud e? Izy no mila an'ilay olona dia ilay olona no nasainy, loza fa tsy ianao ve no mandeha manatona an'ilay olona? Hum! Hoe hametraka an'ilay dossier hono izy, ilay fangatahana ny extradition an'ilay bandy anankitelo. Afrique du Sud ange tsy Madagasikara e! Ka hoe hanaovana corruption? Tsia! Nareo hoa mbola tsy matotra e! Mbola tsy matotra, mbola zaza vao be daholo. Na ny lobbying ara tsy hainareo akory ny fandehany. Vola tokony nanaovana hanampiana ny mahantra zao an, nalefa nalefa handaniana jet privé an, handefasana avocat, ireto avocat nefa avocat tsy hay na ohatrinona na ohatrinona, tsy hay na ohatrinona na ohatrinona ny karamany fa dia lany ny volan'ny, tsy hay aloha na volan'iza na volan'iza fa misy olona may mihitsy ao, misy olona may mihitsy ao hoe tena may ny afera, may ny afera fa alefaso alefaso ny délégation, délégation nefa fantatra efa fantatra dieny voalohany io fa mitsitsy. Tsy hahazo rariny izany mihitsy ianao na kely ary any Afrique du Sud. Dia mbola alefa any ihany, vola aoriana amin'ny varavarankely moa izy ry zalahy zay. Volan'ny lavania. Volan'ny lavania sy ny bois de rose. Coronavirus. Eh, izy daholo izany. Le vola zany, le volan'ny gasy zany tena mampalahelo e, mampalahelo zany le vola. Tsisy tonga any am-po, any am-bavan'le gasy mihitsy le vola, reny fanampiana reny rehefa araka ny hita maso reny nalefan'ny olona rehetrarehetra amin'ny firenena reny hoe hanampiana ny covid, aiza le mangarahara? Alefa ry zalahy le mangarahara vao ao amin'ny trésor. Avoaka ry zalahy ao ilay izy a! Inona no mangarahara ao fa zavatra diso tsisy n'inona karaha tsy vendrana ny olona. Eny e, misy tsy mahalala ihany aloha fa bon. Chiffre tsisy mandeha, tsisy mifanitsy amin'izay loatra ny avoakan'ny zalahy. Dia barabaraina ilay malagasy izany. Atao ohatran'ny ohatran'ny hoe tsisy fotony. Fa ity volamena ity zany tsy avelantsika mihitsy, tsy avelantsika fa tsy maintsy hitantsika ny marina amin'io. Efa misy sision-dresaka sision-dresaka any an, zay efa nahazo information avy any amin'ny présidence any mihitsy, any anatiny any. Olona telo, telo dahy, tompon'ilay volamena. Dia may be zany izy telo dahy. May ny endim, may ny endim-boanjony. De atao daholo zao rehetra rehetra zao atao ahafahana récupérer-na an'le volamena nefa tsy impossible zany. Zay koa aoriana ao manampy amin'ny Malagasy tsy hiverenan'izany volamena zany any Madagasikara aloha raha mbola reny eo. Efa tsy eo intsony izy an, afaka averintsika, angatahantsika indray ny famerenana an'izany volamena izany fa tsy hamena an'ireo izany. Ny efa lasany ary efa tsy hay intsony, efa misy resaka 200 tonnes, zay mbola omena an'azy indray koa ity, non merci. De zay fa tohizantsika zany ny combat eto an, ataontsika ny combat, tsika tsy miala eto zany. Tenir tête an'ireo tsika fa tsy miala amin'ireo tsika. Fa de mangataka amintsika, mbola mangataka amintsika, mangataka, miangavy moa zany, tsy miangavy aho fa ahoana moa zany tiako tenenina zany hoe, manaraha anay, manaraha anay an, matokia anay an, anisan'ny lalana ialan'ireo fitondrana ireo an. Ny lalana aty. Afaka matoky nareo an, za koa matoky an'i Andriamatoa Fleury Rakotomalala. Tsika koa mila matoky tena fa resintsika io an, tsy avelantsika amin'izao Madagasikara. Dia hametraka ny veloma mandra-pihaona izay tompoko an, dia Mahereza daholo amin'ny tolona. Misaotra tompoko. Mandra-pihaona an. Alefa hira kely, alefa hira kely indray tsika. Miala. Heno kely an'i Simon Da tsika samy Malagasy. Tao avy an. Mandra-pihaona an. Anao taraka Antsiranana, Zanaka Toamasina e, navoaka Mahajanga anao. Avy Fianarantsoa anao e. Misy volagna tiako ambara, io samy zanaka Gasikara, misy koa baka Toliara, tsy misy aloha tsy misy afara. Antananarivo no kapitaly, Ambohipihaonana mahafaly. Tsara fankatia samy Malagasy e. Eh, mifankatiava samy Malagasy e. Oh yeah. Ngoma tanakeko zaho, taranaka Malagasy zaho. Tanindrazako Madagasikara, fomban'olo mandeha mitady anjara. Za fiera fa Malagasy, agnaty loha fa tsy taratasy. Na mipetraka miasa andafy, izy vao mbala ôty tsy maintsy miafy. Tsy mila fialognana, tsara ny fihavanana. Tsara fankatia samy Malagasy e. Eh, mifankatiava samy Malagasy e. Oh yeah, moi. Voalaza foana hoe Antananarivo no anivon-tany an. Fantatrao ry Antananarivo ny andraikitra tokony raisinao amin'izao zavatra mitranga izao an. Mahatoky anao ny Malagasy amin'ny maha lamatoa ny firenenanao. Fehezintsika ny zavatra notenenintsika teto androany an, dia voalohany indrindra ny tena zava-dehibe sy tena lehibe indrindra tokony ho raisintsika ao anatin'ny zavatra miseho dia na inona na inona hoy aho ny procédure na forme na fond amin'ny resaka hoe lalàna amin'ny iraisam-pirenena amin'izany atao hoe extradition izany an, à un moment à un autre ny relationnel tena mikaonty. Raha ohatra nisy estime tamin'izany atao hoe fitondrana malagasy izany ny fitondrana sud afrikana dia mbola anaty émission, mbola anaty émission e, mbola anaty émission fa rehefa avy eo. Raha nanana estime tamin'izany fitondrana malagasy izany ry zareo sud afrikana dia tsy afenina fa nody ary extradé na tsy misy an'izany convention izany ary. Raha nisy firenena ka akaiky an'i Afrique du Sud, ara-po, ara-tsaina, ara-panahy, ka ao anatin'izay ihany koa no mety estime hieritreretana an'ilay Malagasy na hoe Madagascar, non plutôt le hoe Madagasikara filoham-pirenena Andry Rajoelina dia nody ihany koa extradé ihany koa miaraka amin'ny volamena ireo Malagasy voasambotra ireo. Fa saingy tsy misy izay zavatra izay dia na hoe tsy feno izay zavatra izay dia mazava ho azy fa tazomin'ny olona ireto Malagasy telo sy ny volamena. Tsy misy ny fahatokisana, tsy misy ny estime, tsy misy ny relationnel tsara satria avy any amin'ny fototra iaingàna, mipetraka foana zany le hoe modely ratsy ho an'i Afrika zany Andry Rajoelina zany, ho an'ny anglophone dia mitovy takan'ny ny kapany an'i Jacob Zuma ny kapany an'ireto aferana volamena tsy mandeha amin'izay laoniny ireto. Noho izany, tokony ho tsapantsika Malagasy araka ny teneniko foana nandritry ny efa ho enim-bolana herintaona izao hoe ny olona manokatra ny lalana tokony handananao fa ianao no tsy mahafantatra ny lalana tokony handananao. Eo an-kodimirana ianao, eo am-pisalasalana ianao. Na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho leo ihany koa ny olona. Ho kajo ny olona. Hazo lay kajo izay hozy ny olona. Ireto vahoaka ireto tsy ho tonga saina mandrakizay. Namara hozy le olona izay dia avelan'ny olona hidona amin'ny rindrina seul eo ianao ary ho very amin'ny katesizy. Fehiny izany mazava be ohatran'ny karatr'Naivo fa tsy mahomby ary tsy manana soutien diplomatique. intsony Andriamatoa Andry Rajoelina. Miboridana ary miboridana tanteraka izy izany satria maro nampitombo asa tsy fidiny ny îles éparses tsy azo, ny volamena indray ity nanaraka ary manomboka izao ny vol rehetra izay mivoaka ao Madagasikara ao, croyez moi en, dia ho contrôler-n'ny olona tahaka mi-contrôler bitro mihinana karaoty. Minoa aho marimarina nareo. Amaranako azy farany ary tena farany afahanareo mahatsapa sy mieritreritra any an-tokantrano any hoe inona ny tena mamaika an'ireto fitondram-panjakana ireto hampody an'ireo Malagasy anankitelo ireo. Dia sokafako ny lalana, sokafako ny piste, fa hiverenantsika eto rahampitso hariva na ny lakamisy, arakaraky ny fisehon'ny vaovao, fa ao anatin'ny système anglo-saxon tompoko, ary eto aho dia milaza amin'ny fianakavian'ireo voasambotra any Afrique du Sud, fa tsy ho very ny zanakareo. Misaora ianareo an'Andriamanitra fa tsy tafody taty Madagasikara izy ireo. Ny antony dia tsotra fotsiny. C'était quand même un mauvais signe le fait de dire et d'annoncer et de publier que le fils à Samuel allait se suicider. Fambara ratsy ny filazana fa ary ny ilazana fa saika hamono tena ny zanak'ingahy Rasamoelina. Ny marimarina kokoa dia iza no manana tombontsoa raha sanatria misy maty ny amin'ireo témoins principaux ireo izay malala ny tena tompon'io volamena io, ireo volamena ireo? Iza no hanana tombontsoa amin'izay? Ary iza izany ny tanana tokony hamono? Ho anareo fianakaviana izay manana zanaka voasambotra any Afrique du Sud, ny zavatra tokony hataon'ny zanakareo na ny vadinareo na ny rainareo voalohany dia ny mangataka exil politika voalohany indrindra. Raha izay. Faharoa dia afaka mihitsy ireo voasambotra ireo manao négociation amin'ny fitondram-panjakana sud africain. Inona ny négociation atao? Amina crime, satria efa vola be io an, crime io zany, amina crime ohatran'io dia afaka mi-négocier ny voampanga satria il est tellement évident que les trois personnes ne sont que des mules sinon des passeurs. Afaka mi-négocier nareo telolahy amin'ny gouvernemanta sud-africain hoe écoutez, listen, zay ny anombohan'ny laisany azy, anjaran'ny laisany no manohy, hoe hilaza ny marina izay ary hiteny ary hi-jurer ny tena marina, ireto ny tompony fa mangataka immunité izay. Ary izahay immunité angatahanay dia tsy hody any Madagasikara raha tsy. Afala eo amin'ny fitondrana ireo olona ireo satria tsy ho en sécurité zay fa ho faty ary ho vonoin-drahalahy. Afaka mangataka mihitsy nareo ao anatin'ny législation sy ny lalàna anglo-saxon identité vaovao ary anjaran'ny fitondrana sud-africain amin'izay fotoana izay no miaro anareo. Vous avez ce droit là et de plein droit, croyez-moi zan. À partir du moment kosa fa tena établi ny fait na hoe fait établi irréfutable ny porofo alefanareo sy ny zavatra mitranga fa tena voaporofo hoe any iretsy olona iretsy ity vola ireto volamena ireto ianona ny tokony correspondant andray an'io ta any Arabie Saoudite ity ny ny compte na olona tokony handray ny vola devise tany Dubaï, vous devez tout dire satria rapide be ny appréhenden'ny Interpol an'ireo olona ireo après zay concerné any Dubaï sy ny karazana. Zay ny mahatonga ana miteny anareo e, ty asako ty ne, ty zavatra ataoko ty ne, je prends beaucoup de risques. Est-ce que vous en êtes conscient? Pour que vous-même, de votre côté, vous prenez votre responsabilité. Mila manapa-kevitra haingana tsika amin'ireto tontakely ireto. Afa-baraka loatra le firenena. Efa vitako zay ny lalana ny atao hoe atsasa-dalana raha kely indrindra. Mangataka anareo aho, miangavy anareo aho, milela-paladia anareo aho, mandrosoa re tompoko, miangà re tompoko, sahia re tompoko. Ndao re tompoko, f'aza avela irery le firenena. Ndao re tompoko, f'aza avela irery le firenena. Ka ho lasan'ny vazaha, ho lasan'ny Pablo ny fananana. Ny tokony izay an'ny Malagasy rehetra dia lasan'i Pablo daholo. Ho folaka lakile ao tsika mianakavy. Korana tanàna efa mahay fa fohy vato kosa zegny dia mandeha mafy fa za tsy maharaka. Henoy tsara ny tonon'ity hira ity an. Misy olona mandeha mafy ao an, dia misy tsy maharaka. Iza izany no mandeha mafy? Izy mitsam. Ary ny fandehanana mafy matetika dia na mankany amin'ny vary tsy mifody na any amin'ny prison. Efa mi-promesse nomeko anareo aho iny an. Fa rehefa tsy hanaraka ahy nareo dia sitraponareo an. Fa ny zavatra fantako aloha hatreto an, mitondra mitombo andro aman'alina ny mpanaraka. Ndao ary. Nefa mahay mifafoy vatoko zegny tia mandeha mafy fa za tsy maharaka. Satria volangolango matetiky safosafo ampiarahiny tsindry feky tavela zaho. Izy koa volamola ampidiriko akôsy miboaka droite sarinao akoverako vandy. Fa ny any ty za vao naharaka ka tsaratsara amintsika misaraka tovoko za tsy an. Tsara ho fantatrareo aloha fa maromaro ny ekipa ato an, eo amin'ny anankiefatra eo izay. Boroboko ndesy papango manaraka anao za topiavato tsy sahiko andeha hampody anao. Sengisengy anao efa zatra sakindra nitakitra anao mifamatra nararaotinao za. Fa zao no dia Tapaka sotro finanagny Fa zao no dia Tapaka sotro finanagny. Nanombohany nisengisengy, ary namagna tsy manambady fa raha nagnano raha namoafady. Hey, de azo raha tsara ny afaka miasa variagna amy terre magnintsiky pata. Andraso aloha précision kely par rapport amin'le hoe lasa témoin à charge nareo au lieu de hoe ino ty izy teo, inculpé, raha mahay mi-négocier tsara sy vonona tsara nareo amin'ny avocat anareo. Zavatra hitranga ao anatin'izay koa nefany de zao an, sécuriser en même temps koa ny vady aman-janakareo azo rapatriena na sintomina avy any Madagasikara discrètement koa amin'ny resaka sécurité. Dans tous les cas, rehefa mandeha zay disposition zay an, azon'ny fanjakana sud africain mihitsy na Afrique du Sud mihitsy mangataka amin'ny ONU i-sécur- ino ty izy teo, hampanatina ny vady aman-janakareo any Afrique du Sud, na raha sanatria misy zavatra manjo azy any Madagasikara mandritry ny procédure, dia mazava ho azy fa ny ekipan'ny tompon'ny volamena no namono azy amin'izay fotoana. De toute manière, n'inon'inona amin'ny zavatra mitranga rehefa tratra mahazo an'izay protection zay nareo, à une seule condition aho hoe milaza ny marina nareo sy ny zavatra tokony hitranga, dia protégé nareo ary tsy ho tratran'ny chantage intsony. Satria raha manino maninona fotsiny, na ohatra ary hoe sanatria tafintohana ny vady aman-janakareo ka naratra teo, mety iretsy no tonga dia voaendrikendrika. Ndao ary, mandra-pihaona. Aza misalasala zany. Aza misalasala manapaha hevitra haingana. Satria nareo raha tonga aty Madagasikara aty ne, ho tsarain-drahalahy aminareo an, ty gadra ohatran'ireo bandy ireo an, dia vita ny aminareo, vita ny carrière-nareo. Madame, Monsieur, saviez-vous qu'il existe. Ary mety ho vita ho maty bonheur ao am-pigadrana ao nareo, mahaiza mi-négocier, mahaiza mametraka ny tongotrareo amin'ny zavatra tokony hatao. Ndao ary. Veloma Amin'ny 8% antrano somary taraiky ny rava. Varavarana jiaby mihiby tsy hita i mamany zaza. Sariaka sahiragna lany fagnahy. Nandeha zeky madamona. Entagna tan-tragno ndraiky napetrany fa izy nazom-baza. Nanontaniako lambadikinay jiaby nilaza fa tsisy nahay. Nikaieko amin'ny telefôny fa apa tsisy nandray taratasy. tsy tafandry. Milomano babany zato fa zalo sandafy fanao mampamaly sa lasany vaza. Lasany vaza ny vatolety, lasany vaza. Lasany vaza ny vatolety, lasany vaza. Lasany vadiko, lasany vaza vadiko, lasany vaza vadiko. Lasany vaza, lasany vaza ny vatolety, lasany vaza. Lasany vaza ny vatolety, lasany vaza. Lasany vadiko, lasany vaza vadiko, lasany vaza vadiko. Izay tapa-kevitra nandeha, maro no tafita. Sady nahazo zava-tsoa ny masoko no nahita. Fa izay nifidy hijanona kosa, valala mpiandry fasana. Ireo olona izay osaosa, efa lasana. Fa izaho zany efa ela no tapa-kevitra fa niandry anao aho. Fa anio any mbola misy azo antenaina holovantsika. Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, malaky amo. Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, malaky amo. Izay tapa-kevitra ny hody, tsy sakana fa diso. Fa nahalala fanafody mitsinjo ny ampitso. Oh, fa izay nifidy hijanona kosa, tsy tonga tany. Ny adidy no niavosa, ny aina lany. Fa izaho zany efa ela no tapa-kevitra fa niandry anao aho. Fa anio any mbola misy azo antenaina holovantsika. Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, malaky amo. Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, malaky amo. Ewa. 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 Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, malaky amo. Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, malaky amo. Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, Katrinova miaraka aminay, malaky amo. Katrinova miaraka aminay. Veloma mandra-pihaona tompoko a, samy ho tahian'Andriamanitra daholo. Raha misy vaovao maika rahampitso a, dia je serai là, présent. C'est votre serviteur sera là demain. Mandra-pihaona tompoko a, tahian'Andriamanitra. Fetintsika androany a, première, deuxième étape iny a, première étape tamin'le procès a, deuxième étape ty a, troisième étape tsy ohatran'ny étape dimy io fa aza matahotra nareo, samy ho avy eo daholo. Tahian'Andriamanitra tompoko.